Fa mangataka ny fanafoanana ny naoty sy fampahafantarana izay nataony ny ministeran'ny vola momba ny fampiatoana iray manontolo ny tampandehanana isotro ronono ny vovonan'ny syndical F3M na ny fiarahamientan'ny mpiasam-panjakana malagasy. Iarahan'izy ireo amin'ny solotenan'ny mpiasam-panjakana misolo ronono moa ity hevitra izy ireo ity ho arantsika ao anatin'ity fanadidiana ity ny tian'izy ireo ambara. Efa nandritra ny folo taona ny niaraha fanitsakitsahana ny zona ireo mpiasa pirenena misotro ronono manerana ny nosy. Izany dia vokatry ny tsy fandaovana ara-dalàna ny tampim-pandehanana isotro ronono izay tokony ho raisin'izy ireo isam-bolana. Raha araka ny fanazavana hatrany dia misy ny lalàna miaro ny fandaovana ny tampim-pandehanana isotro ronono voarakitra ao amin'ny didim-panjakana laharana fa 357 tsipika 300. Manoloan'izany anefa dia nisy ny naoty fampahafantarana nataon'ny ministeran'ny vola momba fampiantoana iray manontolo ny tampim-pandehanana isotro ronono. Vokany mangataka ny anafoanana izany naoty izany ireo mpiasam-pirenena retirety. Misy kajy izay ahafahana manolotra an'io tampim-pandehanana io. Ato anatin'ity didim-panjakana itya dia karama farany no ampitomboina 200 volana. Izay zany a ilay tampim-pandehanana isotro ronono. Ny zavatra nahavariana sy nahatalanjona dia izao, tsy ilay karama farany no nyraisin'ilay mpiasam-panjakana misitraka n'ilay tampim-pandehanana isotro ronono fa izay tindry zareo nomena no nomena. Zavatra tiana eo amafisina eto dia izao, tsy ara-dalàna ary manitsakitsaka ny zo makasy ny mpiasam-pirenena izay tokony hisitraka an'ilay tampim-pandehanana isotro ronono ity naoty ity. Ny antony a, misy ny erasi de texte, misy ny antanatohatra eo amin'ny rafiny ny antota taratasim-panjakana dia tsy azo atao ny mampiantona an'ity didim-panjakana ty a amin'ny alalan'ny naoty. Tsy hipetra-potsiny malao n'izao fanaovana tsinotsinona azy ireo izao ny mpiasam-panjakana retirety ary nanatanteraka hetsika fivoriam-be na assemblée générale ireo tifarany ny zoma ho avy izao eny amin'ny oniversité Akanjo mba hanairana ny fitondram-panjakana izy iray akaikin'olana sitrany ireo tifarany. Tsy handefitra manana ny rariny izay ary ampanetretena tsara ny lilazana fa izay tsy mpanao politika. Tsisy firenena mandroso raha tsy milamina ny fiainam-piasa ao aminy. Tsy manam-pahavalo n'iza n'iza ny mpiasa afa-tsy mampahantra azy ka efa tady manomboka mampahantra nareo araka ilay naoty. Tsy misy fampandrosoana firenena raha tsy mandroso ny mpiasa ao aminy. Arak'izany dia manentana ny tompona andraikitra isatsokajiny mba hijery akaiky izao olana sedrain'ny firenena izao.